Androany moa izany izay ekipan'ny Hafari Malagasy manontolo dia nisafidy nanolotra maillot ho an'ireto ekipa Fitadio ireto hiatrehany finale amin'ny lahady izao. Ny zavatra hamafisiko anio dia tiako manambara ho ry tany ho ren-danitra fa tsisy takalon'ny politika na tsy misy takalony hafa izao fanomezana izao fa dia hoe hanampiroboroboana tokoa ny fanatanjahantena satria fantatray ny ezaka nataon'izy ireo tonga amin'izao taona famarana izao. Tianay koa hanairana ny sain'ny tsirairay avy anio amin'ity resaka kalaky kalaky lava isaky ny mandeha ity. Eto amin'ity resaka tontolon'ny baolina lavalava, lasa tsy fanatanjahantena intsony ilay izy fa lasa izay manam-bola ihany no tafakatra. Ka ekipa ety ambany tanàna ireto ekipa ireto an, manana finiavana izy ireo hiady an'izay resaka fandresena izay ary eo mbola hanairanay ny sain'ny fanjakana satria eo amin'io tontolon'ny baolina lavalava indrindra indrindra io an, Dia mbola mampalahelo koa ny tsy fisian'asa ho an'ireo tanora ireo. Anisan'ny zavatra olana atrehany ao anatin'ny fanaovana fanatanjahantena sy ny entrainement izay tsy maintsy tokony hovonjeny ny famelomana ny vady aman-janaka. Mbola sehakana anankiray izany anivon'izay rehetrarehetra izay ny famelomana vady aman-janaka izay atrehan'izy ireo. Anisan'ny mahatonga ny olana ho an'ny rehetrarehetra izay. Ka izay izany mangataka ho an'ny fitondram-panjakana aoka re mba tena ho jerena ireo tanora, indrindra indrindra amin'ny resaka arak'asa. Eo amin'ny mpitantana ny baolina lavalava eto amin'ny tanàna dia manao antso avo izay hoe aleo mba ho arahana amin'izay ity resaka tena fahaizan'ilay tanora ny hiatrehany a, dia androany izay izany dia manome tso-drano ho an'ny Fitadieu izay ekipa eto Anosizato a, mba aleo halasa ary hitondra ny amboara hody eto amin'ny lahady. Ny faharoa manaraka an'izay dia tsy Fitadieu irery akory tsy hijanona eto ilay izy a, fa tokony ekipa telo no toloranay androany dia ny FTN Nanoa izay ekipa eo ambany fiadidianay a, ny FTMA, Fa noho ny tsy faharahany mpanjaitra an'ilay commande dia amin'ny 18 izao, amin'ny fitokananay ny trano ho an'ny zaza kamboty indray izany no omenay ny manaraka. Tianay izany ny tenenina fa ny zavatra ho ataonay hafari malagasy indray tsy hoe miseho télé foana izay na hiteny foana izay fa hoe tena adidy ireny eny anivon'ny fiaraha-monina. Tsisy takalony io ary heveriko sady tsy hilatsa-kofidina any tsy hanao politika izahay. Ary ny zavatra ataoko tsy za rery manolotra azy fa ny hafari malagasy manerana ny nosy, izany hoe adidinay ireny an, ka izay zavatra izay dia isaorako ny mpikambana anisan'ny nisangana izay, tsisy mpamatsy vola izay, tsisy n'inon'inona fa hoe afaka manao adidy eo amin'ny mpiara-belona ka dia ankinina amin'ny fahendren'ny tsirairay avy ary matoky izay fa ny hetsika izay nataonay androany dia hitondra tantara sy fanovana lehibe eo amin'ny taranja baolina lavalava.